mpanova. Hambole ala. Vory ray e vory reny. Hambole ala. Sampona mahavita azy. Hambole ala. Andao ry aba. Ndre izahay io tsy raha nahafantatsy ny atao hoe fiovan'ny toetr'andro fa nanahaky ny olombelogno toy sagnatria biby tsy manandoha izao mandeha avao le izahay ty tena nanapatapaky ala ay tsy nahafantatsy hoe tapatapahiko tsy tokony hanapatapak'ala raho fa misy dika ity zavamaniry ity. Itikagne hamboly ala hahavia oragneo mba tsy hahavia keregneo Tsy avy eo randrano fa mahatonga o keregny ho avy io tsy avy o andro le hamboly ala tikagne hampisy oragne io hivokia tikagne sady tsy hamparandrano antikagne. Io hoe miova ty toe-piaignantika, ty raha magnova ty toe-piaignantika, ino ty raha mianjady amity fiaignantika. Le nahatsikaritsy ty ila'e hoe, O ndaty reo le tsy fohi'areo vao itikagne ty taloha Mandeha. Itika taloha tsy nisahiragne ty pao rano fa nifeno avao rano vato. Ie hananekeo mbe lia'e tsy niavy oragneo. Io no tea ho ajajareo hampitagneo. I hananekeo may o tane hanane zao itika mivory hananeke zao fa te fa te hikama rano avao fa meka avao tika te hirava. Tsy raha ty fiovava'e manahaky ty asara manjary asotry fa fiova'e haritse maharitse hatrizay hita ty manam-pahaizagne ie miantota hananeke toa. Maiky le hain'anjo, tsy nisy rotsakoragna, na manay zao loto, ino zany ty zavatsy anjite hoe zahay resy lahatsa mahakasiky ny fiovan'ny toetran'zao satria hita'ay fa mihatsa ama'ay toa le hamosary noho ny tsy fisian'ny ala zay. Le ahoana zany ty fomba hiatsefagna zao raha rehafiareo zao tena mihatsa amintika. Izay zany le olagna ty hoe tsy misy zanakazo mba hambolegna zany amy le vahoaka. Tena nihamafy vata, niova vata hereo toetsanjo io. Ka amizao zahay here amizay risiky zahay fa mahakasiky fagnatagna'areo io, risiky zahay hamboly hazo, hanao fambolean-kazo mba hanohagna ty tiomena toy mba tsy hiheregny intsony fa Noho ny mafy loatsy ty ty raha nanjady anay hananeka zao, ty raha nahazo anay, ty reo tena fa resy lahatsy, raha nanaova'ay miviade, nanaova'ay fivoriana, le iareo amizay le mangataky amizay iareo, izahay raiky amizay raha fa miasa zao ny gony foagna here tsy mety mitsangagna ka nahambara hamety amiareo mba hampiareo na ara-bola na ara-tsakafo mahakasiky fambolean-kazo zay, aty mafy zahay tena manolotse tany. Hambolena azy. Io zany ataoko hoe approche anankiray afahantsika miady amin'ny fiovaovan'ny toetr'andro. Dia ao anatin'io koa moa zany isika manko anatin'le colloque izay natao taty antsimo dia misy le antsoina hoe ceinture verte. Zareo zao dia manao manolotra tany mihitsy zareo isam-batan'olona no manolotra tany isam-pianakaviana hoe zay dia mahafoy tany ho an'ny fambolen-kazo. Zany zava-dehibe zany, zava-dehibe zany satria le olona mihitsy, le volonté le olona mihitsy no hita.